Mahakasika kosa ny fiaramiasa amin'ny firenena malagasy ny firenena vahiny no entina ho anao manaraka. Manao toy vaky ianareo lehiben'ny masofo vahiny izay mihaona amin'ny ministry ny fizahantany malagasy. Ny torakandro teo dia ny lehiben'ny masofoan'ny Allemagne miasa somony eto Madagasikara no nitsidika ny ministra Benjamina Ramanatsoa. Ny fiaramiasa eo amin'ny sehatry ny fizahantany no niompana ny resaka teo amin'ny lehiben'ny masofoan'ny Allemagne miasa somonina eto Madagasikara Andriamatoa Gerig Harald sy ny ministra malagasy ny fizahantany Benjamina Ramanantsoa ny tolakandro teo teny amin'ny fobetoeran'ny ministera teny Tsimbazaza. Tsika zao amin'izao fotoana izao a tao aorianan'ny fametrahana zany an'la pakaty pirenena mikasika ny fampandrosoana ny fizahantany stratégie nationale de relance du tourisme izay natolotra tamin'ny fomba ofisialiny tamin'ny volana jolay de amin'izao fotoana izao a dia misy ny programme national de développement PND zany zay ho avy tsy hoe la ray ao anatin'izany PND zany dia misy toerana tokana ho an'ny fizahantany de isika manana an'le master plan mikasika ny fizahantany ino nampatsivina Andriamatoa ambassadeur teo a hoe consultante allemande no nanampy atsika nanao le master plan io dia tao ary nidinika ny fanaovana teo moa dia everina ny afahana manino ty izy teo mampifanojo an'izany master plan zany amin'ny zavatra ilaintsika amin'izao fotoana izao amin'ny fampandehanana n'le fizahantany dia ny ahafahana zany mandray indray ny expertise avy any Allemagne mba ahafahana manao ny actualisation amin'izay le master plan ndray zavatra goavana zany fa roa manarakaraka an'izay a dia araka le voalaza teo koa ny mpizahatany allemand dia anisan'ny voasarika amin'le fizahantany zany a zay mampiseho ny arena ara-boajanahary ananan'le firenena anankiray. Nomarian'ny ministry ny fizahantany fa mandany vola folo avy eny noho ireo mpizahantany avy amin'ny firenena hafa ireo teratany Allemagne rehefa mivahiny amin'ny toerana iray. Raha ny tamin'ny enimbolana voalohany ny taona no resahana dia nahitana fiakarana 70% nitahan'ny mpizahantany tonga teto amintsika ary hita fa ankoatry ny italiana sy ny frantsay dia mihamaro ireo mpizahantany avy amin'ny firenena hafa. Raha nanontaniana resaka politika moa ny lehiben'ny masofon'ny Allemagne dia nanambara fa natokana iresahana ny famboarana ny sehatry ny fizahantany ny fionana androany ka aleo ireo asa hoentina mampandroso ny firenena no banjinina.